Faly manolotra ny arahaba indray tompoko lahy sy tompoko vavy tafaraka eto amin'ny fandaharana météo tsika. Maina ny andro eto Madagasikara ary mihena ny rotsak'orana amin'ireo faritra izay nahazo izany. Tsara ihany koa ny manamarika fa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny eto Madagasikara amin'ny andron'ny Noely afa-tsy ny amin'iny faritra avaratra iny ihany no ahitana orana tandrifin-drahona ny maraina ary ho arahan-kotroka ny hariva. Toy izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 23 ny volana desambra 2016. Hanorana malefaka ny faritra Antalaha sy Maroantsetra. Haka endrika tandrifin-drahona izany ny faritra Sofia sy Diana. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Menabe. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha sy Maroantsetra. Hanorana tandrifin-drahona malefaka, mety ho arahan-kotroka kosa ny faritra afovoany andrefan'i Madagasikara, ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary ny faritanin'i Fianarantsoa. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso indray dia tsy dia nisy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany. Ety amin'ny faritry ny afovoan-tany izao dia 16 na 18 na 19 degré celsius. Ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana manodidina ny 24 hatramin'ny 26 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, any amin'ny faritra Nosy Be Sambirano no ambony indrindra 35 degre, ny any Maevatanàna 34 degre, ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa ankoatr'izay manodidina ny 30 hatramin'ny 32 degre celsius, ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany manodidina ny 29 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara indray ianao, Fantaro amin'ny rahampitso fa hibaliaka be ny masoandro faritr'i Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia ny faritr'i Seychelles ihany no ahitana orana malefaka fa hibaliaka avokoa ny masoandro. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo norosoantsika ho amin'ity alakamisy ity. Manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.